Raha toky isika izao maneho izay tena anatiny ao, na koa maritra mitsikin-jazira. Dia faly izahay noho izao asa soa ataonareo, mahatsiaro ny madinika, tsy mihinan-kanina mihitsy ary ny tena noho ny fiainana. Fa dia misaotra indrindra eram-po eram-panahy izay Ambodirano, Ifarihy, commune Karaobato. Andriamanitra manan-karem-pahasoavana anie hamaly ny soa nataonareo ary dia ho tanteraka anie ity teny ity hoe ny soa atao dia velom-bola dia izay nataonareo taminay anie dia Andriamanitra ny hamaly an'izany aminareo dia faly be izany izay an na dia teo anatin'ny fahoriana amin'izao hoe traboina mahazo anay izao dia faly be izany izay satria mbola nahatsiaro anareo nitondra sakafo tena voky tsara mihitsy izany izay fa dia misaotra betsaka anareo association Fitia izany fa dia faly be izay vahoaka Ambohidrano fa nahazo fanampiana avy aminareo. Tsy manana volamena izay na volafotsy homena anareo, fa Andriamanitra no hitaha anareo, ka n'aiza n'aiza toerana alehanareo, dia hipetraka eo ny asa soanareo. Izay izany no azonay atolotra ho anareo ao amin'io fikambanana io. Dia ny irarianay tsy eto aminay irery nareo nanao an'izany, fa manerana izay hitanareo hoe azo anaovana soa izany. Dia Andriamanitra anie hitaha anareo tsirairay avy, ary notanterahanareo ilay niteny hoe miaraha ory amin'izay ory, ary miaraha amin'izay faly. Andriamanitra anie hitaha anareo. Ao amin'ny soratra masina ao dia misy teny hoe aza ketraka amin'ny fanaovan-tsoa. Atolotra ho anareo izany izay. Na tsy handray valiny eto aza ianareo, misy valiny omen'Andriamanitra anareo. Andriamanitra hitaha anareo tsirairay avy, ary ho tonga soa any amin'ny toerana izay nialanareo ianareo. Dia misaotra indrindra tompoko. Amen. Mamerina fisaorana farany, mahafapo tokoa zao ka ametrahako teny farany, jerena avy eo ankavanana, jerena avy eo ankavia, tena azo tsapain-tanana ny vita amin'ny fitia. Misaotra tompoko. Raha toky isika izao maneho izay tena anatiny ao, na koa maritra mitsikin-jazira.